Faly miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy an! Amin'ity zoma faharoapolo ny volana desambra ity. Ny rapsodin'ny fahamarinana anio dia mitondra ny lohahevitra hoe Fantatrao Izy. Ny teny fanokafana dia nalaina tao amin'ny Jaona toko fahefatra ambinifolo, andininy fahefatra ka hatramin'ny fahadimy. Mivaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesosy, Fantatrao ny lalana mankany amin'ny toerana alehako. Fa hoy Tomasy taminy, Tompoko, tsy fantatray izay alehanao, koa ataonay ahoana no fahafantatra ny lalana? Ny Tompo Jesosy, taloha kelin'ny nanombohana Azy tamin'ny hazo fijaliana, dia nihaona tamin'ny mpianany, dia nilazany fa handeha ho any an-danitra Izy. Nalahelo izy ireo noho izany vaovao izany. Fa nampionona azy ireo Jesosy ka nanao hoe, Handeha hamboatra fitoerana ho anareo Aho, dia ho avy indray ka handray anareo ho any amiko, ka izay itoerako no hitoeranareo. Fantatrareo ny lalana mankany amin'izay alehako. Jaona toko fahefatra ambinifolo a, andininy fahatelo sy ny fahefatra izany teny izany. Mariho ny fiteniny, fohy sady tsara. Mampiseho anao ny toe-tsain'ny mpampianatra. Hoy izy hoe, Fantatrareo ny lalana mankany amin'ny toerana alehako. Fa Tomasy, izay nihevitra araka ny nofo, dia nanao hoe, Tompoko, tsy fantatray izay alehanao, koa ataonay ahoana no fahafantatra ny lalana? Lalina ny valin-tenin'i Jesosy taminy, hoy Izy, Izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Jaona toko fahefatra ambinifolo, andininy fahenina izany. Valin-teny re izany! Niteny tamin'ny alalan'ny Fanahy Jesosy, ary ny valin-teniny dia azo inoana fa nahatonga an'i Tomasy ho sahiran-tsaina kokoa, satria Tomasy dia nivoy hevitra tao amin'ny nofo. Hoy Jesosy ao amin'ny andininy manaraka hoe, Raha nahafantatra Ahy ianareo, dia ho nahalala ny Raiko koa. Ary hatramin'izao dia mahafantatra Azy ianareo sady efa nahita Azy. Mahavariana izany. Mariho fa Jesosy tsy niteny hoe, Eny ry Tomasy, manomboka izao dia hiezaka hampahafantatra ny Ray aminareo aho. Tsia, fa hoy Izy, Fantatrareo Izy. Izany no fomba tiany ho fisainanao. Tsy tiany ny hifamaly sy hanambara ny tsy fahampian'ny fahalalanao. Valio amin'ny Fanahy. Milaza ny Baiboly fa manana hosotra avy amin'ny Ray Masina ianao ary mahalala ny zavatra rehetra. Ao amin'ny Jaona voalohany toko faharoa andininy faharoapolo izany teny izany. Aleloia! Ny Tompo efa nilaza fa fantatrareo ny Ray. Koa lazao hoe, Eny Tompoko, fantatro Izy. Isaorana anie Andriamanitra. Rehefa manaiky sy manamafy ny teny toy izany ianao amin'ny fotoana fohy, ny fahalalana an'Andriamanitra dia hitombo ao amin'ny fanahinao, ary hahita ny fahamarinana ianao. Tsarovy fa Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izay lazaina aminao dia fahamarinana. Raha nilaza izy fa mahafantatra azy ianao, dia izay no fahamarinana. Ambonin'izany, dia nilaza koa izy fa nomena anareo ny hahalala ny zava-miafin'ny fanjakana. Matio toko fahatelo ambinifolo, andininy faha-iraika ambinifolo, Lioka toko fahavalo, andininy fahafolo no misy an'izany tenin'Andriamanitra izany. Ary anisan'izany ny fahalalana ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Aleloia! Asaiko ianao a, hamerina an'izao vavaka ho tononiko manaraka izao a, amin'ny fandresen-dahatra tanteraka. Misaotra anao aho Ray fa nasehonao ahy ny tenanao ao amin'ny alalan'i Jesosy Tompo sy ny Fanahinao. Lazaiko amim-pahatokiana fa mahalala Anao aho ary mandeha amin'izany fahamarinana izany mandrakariva. Io fahalalana io dia manova ny fiainako, ny fifaneraserako ary ny fifandraisako. Mandeha toy ny mpandresy aho ary mitombo ny fahasoavanao amin'ny fiainako noho ny fahalalako Anao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia mirary tontolo andro mahafinaritra ho anao tompoko a. Samy hitahian'Andriamanitra avokoa isika rehetra.